Ampifaliana lehibe indray no iara-panay fiangonana RHEFI Androndrakely antsika tsirairay avy izay manaraka izao fotoam-bavaka amin'ny alalan'ity fahitalavitra ity izao. Misaotra an'Andriamanitra lehibe antsika satria mbola nataon'Andriamanitra na miona soa matsara no tahiny nomeny tombonandro avelomana afaka mifampahindray amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra. Ka omena an'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahymasina ny voninahitra ary tononona ao amintsika rehetra ny fiadanana. Amin'izao fotoana izao dia ivavaka asika aloha ametraka fotoana ampelatan'Andriamanitra mba hotahin'Andriamanitra manokana mba andraisantsika fahasoavana ity fotoana irahantsika ity. Andriamanitra rainay io, mbola misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy noho ny lehibe ny hery ny fahasoavana sy ny fitahiana ary ny fitantananao ka mbola nomenao ty fotoana ity izahay iarahnay mbola mifampahery sy fampivavaka indray androany. Apetraka ampelatananao tompony fotoana rehetra mba hotahinao zany ary mitsirairy avy aminay dia atsapa andray fiatraika lehibe amin'ny alalan'ity fandarana ity amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotr'Andriamanitra, amen. Eny tompoko, misaotra an'Andriamanitra isika tamin'ny alalan'izay vavaka ny rahantsika nanatanteraka izay. Amin'izao fotoana izao dia ho fitohizantsika amin'ny alalan'izao fotoana irahantsika izao dia mbola itoy hideran'Andriamanitra isika. Raha hideran'ny tompo isika dia hoe aminao androany la hira fiderana ao ataontsika eto a dia tsy hoe natao ho tanterahan'ireo fa natokana ho mpidera na mpihira tato amin'ny fiangonana misy anay ihany na amin'ny alalan'ireo hira izay fa natokana ho olona mpideran'Andriamanitra fa isika rehetrarehetra dia natao ny baiboly se manam-pofinaina dia natao hideran'Andriamanitra satria ny fiderana mantsy dia anisan'ny akasitran'Andriamanitra izany ary mahatonga an'Andriamanitra miasa sy hitratsehitra na eo fiainatsika na eo mitokantranotsika na eo firenena misy antsika mihitsy. Ka dia manasanao ary a mba hiaraka hideran'ny tompo a ataovy amin'ny fonao rehetrarehetra izany fa hitanao fa hanomboka tsapa fiadanana ianao, hanomboka izy fitsaharana ianao, hanomboka izy fifaliana ao aminao. Dia ao anatin'ireto hira anankitelo io reto no andeha anoizantsika izany a ny fandaharantsika. Dia mbola fifaliana ho anay hatrany manamafy ny arahaba ho antsika tonga eto tompoko a, soanao ao an-tokantrano ao a, hideran'Andriamanitra, anompo an'Andriamanitra miaraka aminay eto amin'ity toerana ity. Ny zavatra fantatra amin'ny fotoana anankiray rehefa hiatsovana an'i Jesosy a dia manatrika foana izy, eo foana izy, amen. N'iza n'iza mino ny fanatrehan'i Jesosy androany a, hikasika azy manokana Jesosy androanytsika dia andraindraintsika eto ny anaran'i Jesosy, indraindraintsika eto ny anaran'i Jesosy. Zany anaran'izany ilay anarana mahery, anarana hitsatsehitra amin'ny fiainanao, anapaka amin'ny fiainanao, araka ny tenin'ny mponompon'Andriamanitra teo hoe n'iza n'iza ho anatin'ny aretina no ilay anara-maherin'i Jesosy androany a ho afaka ny aretinao, ho afaka ny olanao, ho afaka ny zavatra sarotra rehetra eo amin'ny fiainanao satria mahery ny anaran'i Jesosy. Andaontsika anao hika amponoana hoe anao hika mponoana ny telontsika hoe mahery ny anaran'i Jesosy, mahery ny anaran'i Jesosy, mahery ny anaran'i Jesosy. Andao amin'ny anaran'i Jesosy andaontsika hika mponoana isa roa telo. Mahery ny anaran'i Jesosy, mahery ny anaran'i Jesosy, mahery ny anaran'i Jesosy. Alleluia! Andaontsika mbola teatanana andeha voninahitra an'Andriamanitra. Alleluia, alleluia. Mi fa che mi rabo di dina amne narate sol
Jesus,
Inert tumpko, misota nademanta libitik, nemsei fitariana, si fiderana nitnanan mifunatan tumpwa tevisei. Kitin di misota nademanta libien kumtenok setia, bula afaka itunda niafatan ten nademanta fuya, amsikia, isaya, natuna demant, tuju, si manaraka, isau afata, isau. Ko de manuna fiatanan tompo amintsika ary ny manuna ny fahasoavan'Andriamanitra lehibe. Andetsika tonga dia amaky ny tenin'Andriamanitra ary izay voasoratra ao amin'ny Baibolintsika ao mazava ho azy. Any amin'ny Jakoba toko fahadimy manomboka eo amin'ny ndininy fahatelo ambin'ny folo a faranantsika any amin'ny ndininy fahavalo ambin'ny folo no akatsika ny fampahirezana indray androany. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy izany tenin'Andriamanitra izany. So ny vaky ny teny manao hoe, misy asim-pahoriana va eo aminareo, aoka izy vavaka. Misy faly va, aoka izy hira fiderana. Misy marary va eo aminareo, aoka izy apaka lolo ny fiangonana. Ary aoka anosotra diloilo azy amin'ny anaran'ny Tompo ireo sady hivavaka eo aminy. Ary ny fivavaky ny finoana dia amonjy ilay marary. Fa ny Tompo anangana azy ary ranolota izy dia avelany elony. Koa mifanekeloka ianareo ary mifampivavaha mba ho sitrany ianareo. Ny fiasan'ny vavaky ny marina dia mahery indrindra. Averiko ilay tapany farany manao hoe ny fiasan'ny fivavaky ny marina dia mahery indrindra. Androany izany dia anianatra isika ny amin'ny atao hoe ny ery ny vavaka sy ny fahefana izay ananany. Averiko tsara, ny ery ny vavaka sy ny fahefana izay ananany. Amin'izao vaninandro misy antsika izao tokoa ry mpiaino havana dia maro ny olona no very hevitra, kivy ary miravoravo tanana manoloana ireo tranga misy maro samihafa izay mitranga eo amin'ny fiainany. Ireny zavatra misy mitranga ireny nefa dia andeha ho lazaiko amintsika androany hoe ny Baiboly mihitsy dia efa niteny ary nanoratra ny tenin'Andriamanitra manao hoe any amin'ny andro farany a dia hisy andro mahory ety ambonin'ny tany, hisy fahoriana ety ambonin'ny tany, izany hoe hisy karazana tranga maro samihafa izay miseho ety ambonin'ity tany andalovantsika itya izany. Tsy zavatra tampoka ireny na zavatra tsy napozina eo anatrehan'Andriamanitra
fa mbola tany aloha be tany dia efa laza andriamanitra fa tsy maintsy hitranga tsy maintsy hiseho ary tsy maintsy isy ety ambony tany ny karazana fahoriana sy loza maro samihafa eto amin'itya zao tontolo zao ity efa manitraiko anatin'ny vanonany faramantsika ry havana efa miaina izany tsika am'izao taonjato misy atsika izao ka raha eo anatrehan'andriamanitra de tsy hoe zavatra surprise ireny fa zavatra efa fantatr'andriamanitra fa tsy maintsy hiseho tsy maintsy hitranga ety ambonin'ny tany sao kosa nefany a ho atsika izay mbola velona ankehitriny manoloana ireny zavatra ireny manodoana ireny loza tranga fahoriana maro samihafa zay miseho eo amin'ny fiainany eto amin'ny firenena eo amin'ny manodidina antsika ireny inona ny tokony ataontsika oki ve tsika iravoravo tanina ve tsika sa anao tahaka le fiteny malagasy hoe raha fotsy be verilona ka miandry zay gadonany fotsiny sisy satria ambarako amintsika fa hoy aho maro am'ireny tranga ireny a tsy voavahan'ny fahaizana tsy voavahan'ny fahalalana tsy voavahan'ny saina maolombelona ary tsy voavahan'ny kajikajy na ny herin'ny vola na ny fananany eo ampelatanana ilaina ny fahaizana sy ny fahalalana tena ilaina ireny ilaina nany koa ny vola sy ny fananana satria raha tsisy ny vola inona moa ny atahano afahanao mihetsika fa saingy zao kosany rehefa tena nandinika ry havana olonatrendra olona maro izay raisinay matetika ao am-piangonana miona aminay matetika raisinay ivavahana de misy am'ireny olonireny mba olona manany maizy azy raha resaka fahalalana sy fahaizany ary isaorana an'andriamanitra ny tolontsaina meny tompo azy misy am'ireny olonreny azy lazaina fa manana fahefana manana toerana tsara sy mendrika eo amin'ny fiarahamonina na eo amin'ny tontolo ny asamandara ny any andraikitra tazoniny a eo amin'ny firenena misy de azo lazaina hoe raha vola sy fananana de araky le fiteny manao hoe tena manontany io re fa misy fotoana misy karazana tranga aretina olana zava-misy zay tsy voavahan'ireo zavatra rehetrarehetra ny tany saiko taminao a ireo nefa ny tena ilain'ireo izy ako fa saiko voafetra ny heriny ka hoy amintsika zany manao hoe manoloana ny zavatra misy mitranga manoloana an'ireo zavatra rehetrehetra miseho sy iainana ankehitriny inona ny tokony ataontsika inona ny tokony fanapaha-kevitra ho raisintsika andeha anary toko ve tsika na andeha ataoko hoe iravoravo tamina ve na ihany ko hoe andeha amoy fo ka hoe tsy hitako tsony zay atao fa de amoy fo tanteraka ako sanatria ene zany fa anorhevitra atsika androany araky voalaza ny soratra masina izay nyvakitsika teo mahery indrindra ozy ny vavaka na hoe manana fahefana mahery indrindra zay na tonga baiboly nyteny hoe ny fiasany fivavaky ny olona marina dia mahery a indrindra mihino fa ny akamaolontsika de mino voasoratra atao amin'ny baiboly mino famarina ny tenin'andriamanitra tena resy lahatra fa mari ny ty tenin'andriamanitra ty avy amitsindrimandriny matoa zany ny tenin'andriamanitra eto nefa ny milaza miteny amintsika manao hoe ny fiasany fivavaka io de mahery indrindra tsika inona ny zavatra teny vetsika iza ny mahery indrindra te ambonin'ny tany iza ny fiainana matanjaka indrindra inona ny manana ny heriny indrindra am'y resaka tsy fantatry re karazana zavatra andrefitsesantsika azy fa ny baiboly androany de mampirisika atsika fa tena mahery indrindra ivavaka io ary nampirisiany tenin'andriamanitra mihitsy eto manao hoe misy azo pahoriana avao aminareo aoka le olona ivavaka ozy misy marary koa ve mandama maka olonolo ny fiangonana ozy de mivavaka de ho afaka na ho sitrana le marary ary raha toy izantsika tenin'andriamanitra io de voalazany tenin'andriamanitra mihitsiny eria ambany ery hoe koa ny fiasa le vavaka marina ozy mahery indrindra fa andiny fito ambe folo eli de olona taka atsika fa eli na hery mivavaka rehefa nahery mivavaka izy de zao voalazan'ny tenin'andriamanitra hoe nahery mivavaka izy mba tsy ilatsany ranorana de tsy nilatsaka ny ranorana telo taona sy enimbolana ary ny vavaka indray izy dia nandatsaka ranorana ny lanitra ka navokatra ny tany zay le toyany a hatramin'ny andiny fahavalo ambin'ny folo a zay nyteneniko teny am-piandohana ili de olona tahaka anazy tahaka anao mitafy nofo aman-dra fa nampiavaka ny elio izy nyvoalazany tenin'andriamanitra lehilahyna hery ny vavaka lehilahyna zotony vavaka lehilahyny iny hery ny vavaka ary tsy nysalasala mihitsy izy fa fantany hoe izany vavaka izany de tena misy heriny a tsy takatry ny saina ao anatiny ka
hoy amintsika. Amafisiko androany a, fa tena misy hery tsy takatra saina maolombelona hoentiny vavaka io a sy vitany vavaka io. Noho izany, manoloana ny zavatra misy miseho amin'ny fiainantsika, eto amin'ny firenentsika, amin'ny zavatra iainanao ao an-tokantrano ao, dia mampirisika anao ako eo anatrehan'ireny zava-misy ireny mba tena hivavaka. Ireny tranga ady sy olana maro samihafa ireny tokoa mantsy, dia araka ilay teniko teny aloha hoe tsy maintsy hiseho ireny a, tsy maintsy hitranga ireny a, satria vanany faratsika. Fa ny tokony ataontsika dia mila mino sika, mila resy lahatra isika fa io vavaka io de tena misy heriny, misy lanjany, misy akony lehibe io rehefa tanterahantsika sy ataontsika izany. Resiko ohatra zao ireny trangana loza ara-boajanahary sy ny seto eto amin'ny firenena voatselakory a ireny. Ambarako amintsika fa reny de trangam-piainana efa natao izy reny ino ty izy reny loza voajanahary ireny. Efa natao hitranga ireny, efa natao isy ireny, efa tena hoe tsy maintsy izay mihitsy, kanefa kosany noho n'ilay herina vavaka dia tena hitako ary resy lahatra hoe miaino Andriamanitra ary nambaly vavaka antsika eto amin'ny firenena. Maro ireo mpanompon'Andriamanitra, maro ireo vahoaka kristianina tena ny vavaka, tena ny vavaka, tena ny vavaka, satria nahoana? Raha tena marina ny filazan'ireo toko hoe manam-pahaizana, tena marina tsy azo tosoina ireny fahitany ireny satria olona nianatra, manam-pahalalana, manam-pahaizana ny sakafo toetr'andro izy ireny. Tena marina tsisy valaka irevitra ny fanapaha-kevitra na zavatra hitandreo ireny. Tenareo fanapaha-kevitra maro zay ndraisiny mpitondra fanjakana sy ny mpitondra fireneny, tsisy fahadisoan'ireo mpitondra mihitsy ary manam-pahefana teo firenena ireny raisiny ireny. Tsy hoe korone nampiroro zareo na ohatrany, tena fanapaha-kevitra tsara ny raisiny. Satria nahoana? Manam-pahaizana tena hita fa matanjaka, mahery izany a rivotoza ho avy izany. Fa saingy kosa ry havana, tsy tokony tsika ndeha metsiny mpitondra fanjakana na metsiny ireo manam-pahaizana sy manam-pahalalana hoe tsy hitakory zay hery zany. Fa te hitodika amintsika kely ako fa tsika de ambarako amintsika tsy nanakana tsika tsy vavaka izany, tsy nitaonatsika aza vavaka zany fa defa zay zany no izy e, ho avy ny cyclone e, ho avy ny ohatr'zao e, ohatr'zao ny heriny sy ny tanjony e, ohatr'zao ny zavatra mety hitranga e. Tsy nanakana tsika tsy vavaka akory ny zavatra nitranga sy nisy, ny zavatra eno sy efa voaparipatra. Tsy nanakana tsika zany hoe tsy vavaka na tsy hiatso an'Andriamanitra, fa za tena resy lahatra hoe ny vavaka isika, ny ainy vavaka atsika Andriamanitra. Ka hoy ako, tena isaorana lehibe ny tompo Andriamanitra nalohana ndre nitranga ireny. Raisiko ohatra zao raha zavatra toko hoe netiny ny rivotoza iny raha ny tena vinavina sy ny voafaripatra nge ka loza tena azo lazaina fa mafy mety nitranga teto amin'ny firenena na teto amin'ny tanàna misy atsika. Fa isaorana lehibe ny tompo Andriamanitra izay tena niaino vavaka sy namaly vavaka ireo mpanompon'Andriamanitra maro sy ireo vahoaka kristianina teto amin'ny firenena, dia ireny nitranganisy. Ny tompony mahafantatra hoe mety mba nila rano ve sa tsy fantatro ny tany amin'ny faritra zay mety nandalovany cyclone dia mety zay no nisy ve. Fa isaorana ny tompo lehibe mihitsy ny amin'ny hoe ny hery mivavaka. Andaontsika vahoaka malagasy tena hivavaka, tena hivavaka, hiantso an'Andriamanitra mihitsy, hiankina amin'Andriamanitra satria tena miaino vavaka ary mpamaly vavaka io Andriamanitra io. Misy fahefana lehibe tsy takatry ny saina ao anatin'ny vavaka io. De ny fitomako antsika faharoa fa de hoe aza miandro ireo vina indray vao isy rivodoza de zay vao andeha hivavaka na zay indray vao andeha hiatso an'Andriamanitra. Fa andaontsika tena ho ampiasaintsika mihitsiny le fiainany lehilahy atao hoe Daniel. Ny baiboly de nilaza fa intelo isan'andro Daniela no mivavaka, intelo isan'andro izy nandoaka teny atrehan'Andriamanitra mba hivavaka. Ary zao mihitsy ary voalazany tenin'Andriamanitra efa fiainany Daniela efa hatramin'izay mihitsy zany, efa fanaony hatramin'ny taloha le mivavaka, fa tsy hoe tao anatin'ny olana na ao anatin'ny ady na ao anatin'ny zavatra rehetra zay vao andeha hivavaka izy. Fa zao voalazany tenin'Andriamanitra hoe
tena mivavaka, tena mivavaka Daniel. Ary tamin'ny andro ny andro lena Daniel ara defa nisy didy mihitsy ny latsaka hoe raha misy mangataka amin'Andriamanitra na mivavaka amin'Andriamanitra ny ao anatin'ny telopolo andro dia isy lalàna anankiray a sy didy andefasana izany olo zany a any andavaka misy leoany. Teo anatrehan'izay dia voalazany tenin'Andriamanitra fa i Daniel dia mbola nitony hivavaka foana, mbola niakina tamin'Andriamanitra foana. Ka rehefa nalefa tao andavaka leona tokoa Daniel dia akory ny agagandreo mpitondra fanjakana, reo mpiara-miasa aminy, reo vahoaka maro tamin'izany fotoana teo amin'ny firenena. Fa ilay Daniel natria tao andavaka leona dia tsy nanan-kery andramatra na anaitra ny Daniel leona satria nahery a ilay vavaka. Ohatra ihany koa izao ilay lehilahy atao hoe Eli. Araka ny tenin'Andriamanitra avaka itsika eo ny andiny fafito ambin'ny folo sy ny fahavalo ambin'ny folo teo amin'ny Jakoba toko fahadimy. Lehilahy tena nahery nivavaka Eli ka nisy vanim-potoana izy nivavaka tamin'Andriamanitra mba tsy hilatsaka tetỳ ambonin'ny tany raha nanorana telo taona sy nimbolana. Dia voalaza ny tenin'Andriamanitra fa tena nikatona ny lanitra, tsy nilatsaka ny orana ary tena maina ny tany. Eli rery no nivavaka tamin'izany fotoana fa dia tena manamafy ny baiboly e. Fa no niery ilay nivavaka nataony Eli a dia tsy nandatsaka raha nanorana ny lanitra. Fa rehefa nivavaka indray izy dia voalaza ny tenin'Andriamanitra fa nilatsaka indray nandatsaka raha nanorana ny lanitra ka dia navokatra ny tany. Teo anatrehan-dRenitranga, teo anatrehan-dReniseho, teo anatrehan-dre zava-misy sy teto amin'ny firenen-dreny tena isaorana lehibe Andriamanitra riavana. Fa tena mpiaino vavaka, mpamaly vavaka izao Andriamanitra izao. Koa mitaona antsika ankehitriny ry vahoaka malagasy, andaontsika teny hivavaka amin'Andriamanitra. Andaontsika tena hoe ino satria ny baiboly dia miteny hoe nivavaka tao amin'ny finoana dia tena enoan'Andriamanitra izany a ary tena valian'Andriamanitra tokoa. Miaino vavaka ataontsika io Andriamanitra io fa ny apresianantsika dia hoe andaontsika tena ino an'le Andriamanitra nahary ny tany sy ny lanitra. Le Andriamanitra ty izao firenena misy antsika izao, le Andriamanitra nanavaka izao firenena misy antsika izao, le Andriamanitra ny nivavaka izay natao teto amin'ny firenena misy antsika izao. Andaontsika tena hivavaka eo anatrehany. Le hivavaka atao makana hoe dia tsy le hoe tsika mpivavaka na tsika tome kristianina fa le vavaka tena hiantso an'Andriamanitra, hiresaka amin'Andriamanitra, hitondra ny olana antsika rehetrarehetra eo anatrehan'Andriamanitra. Koa ho faraparanako izao afatry ny tenin'Andriamanitra izao a androany. Ozy ny tenin'Andriamanitra, misy azom-pahoriana avao aminareo, misy marary va eo aminareo, misy manana atsatra va eo aminareo? Dia ozy ny tenin'Andriamanitra, aoka le olona hivavaka. Miantso anao ako, inona ny olana atrehanao? Inona ny fahoriana atrehanao? Inona ny ady atrehanao? Inona ny aretina misy eo amin'ny tenanao? Zay efa nandaninao vola, efa nitadiavanao vaaolana tetsy teroa, efa nitadiavana sy nitetezana dokotera maro samihafa, fa hoy aminao andao hivavaka. Matiaro eto amin'ny bokiny Isaia toko fahavalo amby telopolo ao misy lehilahy anankiray atao hoe Ezekia. Io lehilahy io dia nahazo faminaniana manokana Isaia mpaminany hoe mandeha nafaro amin'ny Ezekia mpanapakony hoe afaro ny ankonanao fa ho faty anao. Ary tena tsy hoe diso ny faminaniana azony Isaia fa tena faminaniana tena avy amin'Andriamanitra mihitsy, satria rehefa tonga atao amin'ny Ezekia tokoa izy dia Ezekia tao anaty aretina, Ezekia tao anaty fanaitainana. Ka rehefa tonga tao aminy zany afatra izany hoe afaka akonanao fa ho faty anao, dia zao voalazany tenin'Andriamanitra nitodika ny akany amin'ny rindrina ndra lehilahyka nivavaka niatso an'Andriamanitra. Dia zay le nahatonga anany teny tena manana ny heriny sy fahefana tokoa ity vavaka ity. Satria rehefa nivavaka niatso an'Andriamanitra nitalao tamin'Andriamanitra teo Ezekia, dia zao voalazany tenin'Andriamanitra hoe mbola tsy tafavoaka tany amin'ny vavadiny tananakoriny Isaia mpaminany dia nahazo antso iraka tamin'Andriamanitra izy manao hoe mandehana miverena indray ianao any amin'ny Ezekia. Dia tenenao aminy hoe efa ren'Andriamanitra ny vavaka nataonao, efa tonga teo anatrehan'Andriamanitra ny vavaka nataonao. Koa indro ho sitrana indray ianao, tsy ho faty indray ianao, ary amonjy anao sy ny firenenao a. Izany hoe no le vavaka nataony Ezekia dia no nihery ny vavaka izay nataony teo anatrehan'Andriamanitra io, dia sady nositranin'Andriamanitra izy a, tsy maty araka le fanapa-kevitra efa nandraisin'Andriamanitra izy a, fa nositranin'Andriamanitra ary sitrany ary dia velona indray, ela velona izy taorianan'izany. Ary mampahery dia hoe tsy hoe Ezekia ihany nositranina na nyvelomin'Andriamanitra fa hatramin'ny firenena azy dia nanomboka
nandraisan'Andriamanitra fanapaha-kevitra fahovonjena ihany koa. Ry mpitondra fanjakana, ry malagasy tsy akanavaka, fotoana izao ndao iraisaina ivavaka isika fa ilainy izany ho an'ny firenena misy antsika ity. Tena afaky ny hamonjy ny firenentsika Andriamanitra. Ty izao firenena misy antsika izao Jesosy Kristy tompo. Andeontsika hanakina ny fiainantsika sy ny firenentsika eo anatrehan'Andriamanitra. Andeontsika malagasy tsy tsy manaiky voazarazara ny fombafombam-pivavahana na ny anaram-piangonana intsony fa le Jesosy Kristy iray izay natatsaka ny rano teny fijaliana. De tia ny malagasy tsy akanavaka, tia ny firenena misy antsika rehetrarehetra. Andeontsika amin'izao fotoana izao iompony eo anatrehan'Andriamanitra ka iraisaina ivavaka fa ny fiasany vavaka ny marina ozy dia mahery a indrindra afaka hitondra vaholana sy takatry ny saina ho an'ny firenen'Andriamanitra. Teo anatrehany reny zavatra nitrangy ireny ny vavaka isika dia jerevo namonjy Andriamanitra, narova ny tanytsika, narova ny firenentsika ary marina fa nisy ny mety hoe nisy ny tranga fitraikany kely fa tena izy raha ohatra ka fahitana sy amin'ny maha-olombelona dia tena hoe loza matsiravina teto amin'ny firenena. Fa zaho tena resy lahatra be ny aino Andriamanitra namaly vavaka Andriamanitra ary namonjy ny firenentsika Andriamanitra no ny hery mivavaka izay nataontsika ka andehantsika hivavaka amin'izao fotoana izao. Marary ve ianao? Ao anaty fahoriana ve ianao? Ao anaty olana ve ianao? Mandalo ady ve ianao? Mandoli mihitsy ianao fa hivavaka isika androany fa hamonjy anao Andriamanitra. Ry Andriamanitra raiko masiny indrindra izay any an-danitra, misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy noho ny amin'izany hafatra nampitondrainao izany fa tena misy fahefana, misy heriny tokoa mivavaka. Mifona ho an'ny fireneko, mifona ho an'ny Madagasikara ary mamindra fo amin'ny vahoaka malagasy rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, n'iza n'iza ao anaty fahoriana, olana, ady, tsy fahasalamana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avy Nazareta, sitranina ny marary, fohanako ny fahoriana, manjavona ny ady sy ny olana rehetra, voatazo olona rehetra izao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo, hotahian'Andriamanitra ny tsirairay avy, hotahina ny Madagasikara, vonjena ny firenenay. Andriamanitro, hamonjy ty firenena ity anenao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Amen. Koa amafisiko ankehitriny izany ho antsika izay nataon'Andriamanitra iaina anaraka ty tenin'Andriamanitra ity. Tena mila say ianao, mila mino ianao, mila resy lahatra ianao amin'ny vavaka. Efa nitatsika ny tantarany elita eo fa maninona lehilahy anankiray no nivavaka dia tsy nilatsaka nefa ny fahalalan'ny zavaboary nefa misy ny saison anahorana, misy saison maromaro ety ambonin'ny tany isaky ny firenena fa naninona dia tsy nilatsaka le ranorana nefa ny elu ireny no mivavaka. Naninona Daniel rehefa tena nahery mivavaka izy ry avanao raha tena izy ange lioana ny anaty lavaka zany ka lioana masika ary mihina fa tsy hoe Daniel reny nalatsaka to anatin'ny lavaka io fa mety efa nisy nalatsaka toto alohany ary mety efa laniny na misy nalatsaka koa tatiarina nandatsahana ny Daniel fa mety efa laniny fa de naninona loatra re noe tsy nanaikitra ny Daniel lefa mlay lay lioany e naninona ny tsy nandrambatra anazy, tsy nandramatra anazy e satria misy heriny a lay vavaka. Naninona nonkatona lanitra ka tsy afaka natatsaka ranorana tamin'ny andron'ny Eli satria misy heriny a ny mivavaka nataony. Fa raha vananomboka ny vavaka ndray dia nilatsaka ndray ny nanorana ary naninona ihany koa no hoe rehefa nahazo tatitra avy amin'Andriamanitra Isaia mpaminany fa mofaty izy Ezeka afarana ny ankolana dia nivavaka raha lehilahy dia ny mivavaka anazy Andriamanitra dia namonjy an'ity lehilahy ity ka natonga nasitrana ary vonjena ihany koa ny firenena. Manoana zany afatra ohatra vitsivitsy zay netiko tamintsika mba hahatonga antsika tena ho resy lahatra sobabo ka mbola iny ny hery mivavaka dia hoy amintsika androany andeontsika tsy hiravoravo tanany intsony na hisalasala manoana ny fampiasana ty vavaka ity fa andeo tena ino isika fa raha hanomboka hiandohalika isika, hanomboka hivavaka isika hiantso an'Andriamanitra dia hamonjy antsika io Andriamanitra io. Hamonjy antsika Andriamanitra, hanafaka antsika Andriamanitra, hitahantsika rehetra Andriamanitra, hanao zavatra tsy takatry ny saina tao amin'ny firenentsika Andriamanitra na eo amin'ny tokantranonao na eo amin'ny ankonanao na eo amin'ny faritra misy anao dia hanao zavatra lehibe tsy takatry ny saina io Andriamanitra io satria tsy miova izy. Izao ny filazantenin'Andriamanitra ao amin'ny Malaky toko fahatelo andinin'ny fahaenina izaho Jehovah ozy dia tsy miova ary ao amin'ny Hebreo toko fahatelo amin'ny folo andinin'ny fahavalo Jesosy Kristy tsy miova marisan'io ary mandrakizay. Tsy miova ilay Andriamanitra ampian'ny vavaka ary tsy miova ihany koa ny fahefan'ny vavaka ataontsika fa andeontsika hiverina tena ino atoky
miero vavaka izay hotanterahantsika. Na iza na iza ianao izay nataon'Andriamanitra andre ny fampianarana androany dia miantso antsika rehetra ako. Efa iny be dehibe izahay no natsapa ary tena hoe niaina izany hoe Andriamanitra tena mihaino vavaka sady mpamaly vavaka tokoa ary nanao zavatra lehibe tsy takatry ny saina tamin'ny alalan'ny vavaka izay a no tanterahanay. Dia izay indrindra no nasahinay mbola mitory manambara sy mampianatra mandraky ny ankehitriny hoe misy heriny misy fahefana tsy takatry ny saina ao anatin'ny vavaka izay ataontsika. Fa inona ary no tokony ataontsika mba hatonga izay vavaka izay isy fahefana isy heriny izy fiatraika lehibe a io ny fiainantsika rehefa mivavaka isika. Voalohany indrindra aloha tsy maintsy resy lahatra sy babo ianao fa le Andriamanitra ivavahantsika izy no Andriamanitra mife sy manapaka ny zavatra rehetra. Etiko manamparanao an'izany ohatra marika toko faefatra andinidimy amby telopolo ny taonany mpianatra zao Jesosy hoe andaontsika mba hita hoe ny ampita. Rehefa teny ambony ranomasina teny zareo dia nanonja mafy ny ranomasina zany hoe takandre ny siklona ireny mihitsy nisy rivotra mahery nanonja be ny ranomasina ary efa natopatopa ny ranomasina mihitsy ny sambo ary tafiditra tao anatin'ny sambo izay nandehanany zareo mihitsiny a ny rano a tamin'izany fotoana izany. Ny mpianatra tamin'ny efa verhevitra tena androany voafoaty androany vo tena ahita loza satria ohatranyireny mitranga teto amintsika ireny e rehefa nanomboka naso fampandrenesana fafafantarana ny reo tompony andraikitra ao amin'ny toetry ny andro nreo manam-pahefana dia namoaka lalàna sy didi mihitsiny hoe tsy mahazo atontsony miandrika tsy azo atontsony miatsambo satria tena mafy ny siklona mafy ny rivotra eny ambony ranomasina mafy any koa ny ontsa noho izany tena mba hiarovana ny loza dia tsisy mahazo makany isika. Fa ny en' Jesosy ireo mpianatra indray sy loza tena tapoka rivotra ohatrany hoe siklona tapoka ve sa hoana fa tena mpivoan'ny ranomasina teny tsy hitan'izy ireo tsony izay ho atao ary izay no natonga ny mpianatra hoe satria Jesosy natory dia nifoazina Jesosy efa mpianatra Jesosy tompo tsy mampaninina anao ve ny hafatesanay izany hoe raha ny fahitan'ny mpianatra dia hoe tsisy hevitry intsony tena tsisy hevitry intsony ity fa dia ho foaty eto isika. Fa ozy voalazan'ny baiboly nitsangana Jesosy dia notenen'ny mafy ny rivotra sy ny ranomasina ka manao hoe mangina mitsahara ary niaraka tamin'izay dia tony tsara ny andro ary nilama tsara ny ranomasina ka dia tsy nisy loza intsony a nitranga tamin'ny fiaina zareo ary naleto mpianatra ana dia nanomboka ny fampanontany teny fa iza ity fa ny rivotra sy ny ranomasina na teneniny dia manaiky azy indrindra le nytokotiako tenena aminao voalohany andaontsika ino fa le Andriamanitra ivavahantsika lay Jesosy tompo izay minotsika dia izy no manam-pahefana amin'ny zavatrarehetra na ny rivotra na ny ranomasina na inona na inona dia manana fahefana amin'izany a io Andriamanitra io. Minoman' Jesosy androany ekaio izy aloha faroa manarakaraka izay ihany koa nefa ny dia izao raha tianao isy heriny isy fiatraika n'la vavaka dia iozy ny tenin'Andriamanitra amin'ny jaona toko fasivyadindraky amin'ny telopolo Andriamanitra tsy mihainy mpanota fa izay mivavaka aminy sy manao sitrapony ny inona. Ndao tsika hibebaka ndao hifona ary malagasy ndao tena hiala ny fahotana mba tonga an'Andriamanitra ihainy la vavaka ka isy heriny magaga tsy takatry saina ny vavaka ataontsika. Maro mantsy ny olona metretresy efa mivavaka ihany fa to ohatrany tsy nisy valiny akory efa mivavaka ihany fa to ohatrany tsy nivalian'Andriamanitra akory mivavaka nataoko satria indraindray le olona sady mbola misy fahotana ataony mbola ratsy ny toe-pony mbola misy karazana ataoko hoe fialonana fampiandaniana valifaty otipo tsy famelan-keloko anatin'ny fony ny olona sasany nefa n'izy amin'ny dia miteny hoe kristianna zanak'Andriamanitra mpivavaka izy nefa ny mazava ny teny jaona tsy mihain'ny olona mbola manota Andriamanitra ny fo maloto mantsy dia mazavabe fa fahotanany ao anatiny ka raha ohatra ka mbola niainan'ny olona zany mbola ao anatin'ny olona zany tena hivavaka resy teo zy ny baiboly tsy miainao zany olo zany Andriamanitra zay indrindra ny tomako antsika andaontsika ary malagasy hiala ny fahotana anadio ny fotsika hiala ny fahotana zay mbola kamamitsika mba tonga an'la vavaka ataontsika isy heriny izy fiatraika lehibe tahaka nataony elia tahaka nataony ezekia tahaka nataony daniela ka hitona fiatraika ny goavana eo amin'ny fiainantsika. Andaontsika rehetrarehetra tena anala zay karazana ota maro famihafa zay mbola mahatopatra antsika amin'izao fotoana izao ary ny fahatelo farany
rehefa hivavaka isika, andao atao amin'ny finoana. Andao tena tanterahantsika amin'ny finoana izany mba atonga ny vavaka io tena hitantsika hoe enoan'Andriamanitra ka ho valian'Andriamanitra izany. Ka milohany amaranako ny hafatra dia anao filazana kely ny tenako. Fa te hiona aminay ianao na mba mila vavaka ianao na mila torohevitra ianao dia misy laharataribia ireo ahafahanay mifandray aminao. Isaka alaribia kosa ny tenako manokana dia mandray olona. Afaka mandray olona manokana amin'ny fiangonana RHEFI Androndrakely manokana valo sasany ka tamin'ny 120 eo eo. Manasantsika rehetra tongava. Avaka hivavaka aminao zahay, amoaka ny tevoly eo aminao zahay, napaka ny iozana zay mitabetra fiainanao zahay, dia ho tain'ny tompo ianao. Faro ny fiangonana RHEFI Androndrakely dia manana fitaomba afaka lehibe izay tanterahana. Isaky ny talata, alakamisy, dia misy fitaomba afaka lehibe isaky ny 120 ora fitaom-panafahana. Ny alahady kosa dia misy fitaomba afaka amin'ny enora, amin'ny valo, amin'ny folo, amin'ny 120 ary amin'ny 2 ora tolakandro ny tapany farany. Nasana ianao na iza na iza, tongava. Fandriamanitra tiatsika rehetra. Ndao tsika hivavaka ary amin'izao fotoana izao. Hainao raha marary, ataovy fonao ny tananao. Na mifatra marary ianao, manana olana ankeo anao, dia apetro ambolohanao ny tananao fa hivavaka ako hamonjy anao any Andriamanitra. Andriamanitra rainay io, misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy a, ny amin'ny teny nampitondrainao androany. Mamindra fo aminay tompo ianao, tahianao fiainanay rehetra, mamindra fo amin'ny olona izay nataonao nandre ty hafatra ity. N'iza n'iza ao anatin'ny aretina, dia sitranina amin'ny anaran'i Jesosy izy. Didina aloha ranonaretina rehetra miala. Ao anatin'ny tenina izay marary. Miala amin'ny anaran'i Jesosy ny aretina izany. Didiko amin'ny anaran'i Jesosy manjavona aloha ranonaretina sy ny fifitosana ny fanaitainany. Ka sitranina amin'ny anaran'i Jesosy olona izao. N'iza n'iza ao anatina olana, ady, fahasairanana. Amin'ny anaran'i Jesosy, tonoko, iala. Miongotra ao anatin'ny fiainan'ny olona sy ny tokantranony. Na izay rehetra momba azy ny olana, fahoriana, ny ady maro samihafa. Tononona amin'ny Jesosy voatazo olona izao. Ambinin'Andriamanitra ny fiainany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Dia samy hotain'Andriamanitra tompoko raha soantsika rehetra.